Yahweh. Mahatsiaro anao aho, malahelo anao. Zandary izany ny fiainako. Hey, navelanao ny foko tea. Manana aho, manana Yahweh. Miangavy anao aho, aza ilaozanao aho. Miady alina ane, nahatonga anao roso e. Miangavy anao miverena, fa sasa miala zava e. Nanganya tema, sakaruskekenya. Ayakobaita wanao, wangingilega, sayawana. Irakowa, basulukuwa nawe. Hey, ayakobaita wanao, wangingilega, sayawana. Zatra misy anao, tsy teo ianao, natsiarotsiaro natadidy ireo zavatra natao iarahantsika sy anao, tsisy mpalahelo, izaho sy ianao ihany, tsy ambaratelo no lasa alahelo, vao mila tsy ho zaka fa maranitra mandratra, dia hiantso mafy ianao, hitady hoe aiza ianao, aiza ianao, aiza ianao. Eny ary an! Tsy hamerina ny arahaba fa dia atao ahoana moa izany fa robaka indray ny vakansy kely izay mba nangatahako taminareo teo ary tena hoe vakansy mihitsy izany mba nangatahako dia nefa iza iza ny sipan'i Lery daholo io na i Mamy na i Tody dia sipan'i Lery daholo fa izao vao mazava fa tena miady koa Lery sy Mamy na i nahazo promotion ary io nahazo bon ok tena robaka hoa le inona izy teo le. Le vacances kely nangatahako taminareo an, satria eny e, efa miteny ihany aho hoe amy lahady mivoaka ny gouvernemanta, fa de hiresaka momba an'ity gouvernemanta ity tsika, ahoana ny zavatra azo azavaina amin'ny vahoaka sy ny isika mpanaraka eto amin'ny fandaharana. Defa hira anankiray aho mba ahafahana misento kely a, satria efa mba mipetrapetraka, mba hoe tsy eritreritra zany Madagasikara zany intsony aloha, fa aleo maka aina. De io le izy fa mivoaka, de nareo koa miantso daholo hoe mba azavao kely, monsieur Fleury, ahoana ny fandehan'io, inona ny azo lazaina sy ny karazany. De nareo rangahy tena manao pression aminahy mihitsy a, tena tsy afeniko, fa bon, raha itony ny azy tonga angamba no natao hoe nampanan-karena, de tena nanan-karena be aho, na hoe misy honoraire mitondra zany a, de tena angambany a, raha imaginer zany, raha hoe mba asiana mandoa 5 euros daholo nareo na 10 euros, tonga de efa 1300 zany aloha zany zay ny vola miditra. Kanefa ny tsy any le izy, fa adidy amin'ny firenena ka de atao. Ity iry ity de fihainoko tam'izany anaty tomobile rehefa mody aho avy miasa avy any Paris, ka mody aty, mody tany Angian-Lehibe aho no mipetraka tam'izany, de fenoko anaty tomobile izy ity, de mba zaraiko aminareo, fa tsy azoko alefa hatramin'ny farany satria ho bedy indray. Ndao ary. This is a journey into sound. Hatria aloha izy amin'ny mahalala an'izay hira zay, tonga de be nareo no diso. Asiko kely. Eo ary, tairo hoe izy amin'ny mahalala ary, tairo hitantsika azy hoe mahay ve nareo sa tsy mahay. Lefasa ampidimpidy nareo fa tsy afaka mijanona ela tsika. Le temps que je boive un peu de jus, ty Caprice ty dia avy amina sponsor mpanonoana eto amintsika eto ary he diso ianao solo, tsy Milli Vanilli. Ah, diso, tafiditra tao anatin'ny piège ianao, tsy Milli Vanilli tompoko. Fantatro mihitsy fa tonga de Milli Vanilli no avoakanareo, ary tena rapide be nareo hiteny an'izay, fa tsy izy tompoko. Vo ianao, monsieur Sola, ataoko anao hoe ah, tsy Milli Vanilli tompoko ny mba fihainoko ary. Ah, non, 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 diso ianao Sola. Girls, you know is true, it is not true. Alefa zay malala manaraka. Snap ozy izy bona malily, diso. Ahoana iza mbola mety ianina? Ah, tsy izy, tsy lavina, verinareo e, verinareo a, asiana participation kely ohatran'izay le izy. Tsy Milli Vanilli koa, tsy lavina. Ndao ary e, fa de ho taraikinareo izy nareo mba enjana koa zany hiran'ny zoky be zany a. Ndao ary. A journey into sound. This is a journey in Ianao zany le de tena mandihy mihitsy izy ao anaty tomobile ambony seza ao seul, ary za aloha tsy afeniko fa tena tiako ny mandihy rehefa tsara ny hira takataka mitony zany. Ndao ary. Into sound. A journey which along the way will bring to you new color, new dimension, new value. Raha kino moa ny tompon'ny hira, Paid in Full ny lohatenin'ny hira, Rakim, Rekim zany a, Rakim, jereo kely a, Eric B and Rakim, Paid in Full. When all is ready, I throw this switch. Pump up the volume, pump up the volume. Pump that bass. You make me feel so good. Interrupt this broadcast to bring you a special news bulletin from our on-the-spot passport. Oh my gosh. The music just turns me on. Thinking of a master plan. Death with the record, death with the record. Thinking of a master plan. Death with the record, death with the record. Thinking of a master plan. This ain't nothing but a sweat. So I phone a lot, can't keep it home a lot. Cause when I frequent the spots that I'm known to rock, you hear the bass from the truck when I'm on the block. Ladies, they pay homage, but haters say straight fell off. My last album was The Chronic. They wanna know if he still got it. They say rap. Raps change. They wanna know how I feel about it. Zay sao de bedin'ny YouTube tsika fa dia hanomboka ny fandaharantsika tsika izany a. Fandaharana manokana izy ity momba ny governemanta. Tonga dia tsoroka avy hatrany, tsy hanao fanadihadiana tsika hoe izy ihany na hoe inona fianarana vitany ihany na ahoana ny fandehany a, fa dia izao. Tonga dia analyse en vue na dynamique anankiray na hoe événement anankiroa na telo na efatra na hoe inona ny zavatra mety hiseho amin'ny ankapobeny amin'ity governemanta ity. Miangavy antsika ze mahita sy manana eo am-pelatananareo ny style hoe marina ny an'i Tsilavina. Mahita ny constitution frantsay dia mamoaka ny momba ny ino ty izy teo, Ndana mody Véronique, mahita ny constitution frantsay momba ny resaka patrimoine fa ho hazavaintsika momba an'izay par rapport amin'ity ministre ny affaires étrangères Patrick Rajoelina ity. Ampatsiahivo ahy ny momba an'io. Fa izao zany, raha inona ny zavatra mitranga aloha zany, hoe inona ny genèse mahatonga an'ity, inona no nahatonga ny formation an'ity gouvernement ity ho takan'izao na takan'ny hoe io le hitantsika maso amin'izao fotoana izao io. Dia mi-répondre ny contexte ve le izy sa tsy mi-répondre? Inona ny zavatra tadiavin'ity gouvernement ity ho arovana sy tsimbinina ary inona ny combat eritreretin'ity gouvernemanta ity entina? Ze nahita aloha sy ze naheno tonga de natsapa, première impression de hoe tsy gouvernement politika fa hiezaka ho teknika. Tsy gouvernement politika fa hiezaka ho teknika. Zao nefany an, tonga dia lazaiko anareo fa à mi parcours n'izay zavatra anankiroa zay izy, à mi parcours ny politika izy ary à mi parcours eo amin'ny antsasa-dalan'ny politika, eo amin'ny antsasa-dalan'ny teknika. Izany hoe governemanta sadasada manan'elatra ity governemanta ity. Fa ahoana hoy nareo? Fantatritsika le contexte ny hoe misy dynamique miainga avy any atsimo. Ary tiako atsimo zany tena mifofofofo be io. Io rivotra io, io dynamique io ary tena mifofofofo be tena ohatran'ny tsy ho voatohatry Andriamatoa Andry Rajoelina. Ary nisy karazana fiatahana sy ny hoe tena hoe lâcher prise mihitsy nataon'ny zanaka sy ny ireto olona avy any atsimo satria natrapy izy ireo fa injuste ny fizarana ny seza ary mahatsapa koa ry zareo fa tsy priorité ny sud ao anatin'ny politika ny seza sy ny politika ekonomika apetrak'Andriamatoa Andry Rajoelina. Dia noho io rivotra mifofofofo io dia nametraka olona maromaro avy any atsimo Andriamatoa Andry Rajoelina. Raha ohatra nareo zao tsy malala nareo, vahoaka tsotra, fa 32 ny totalin'ny membre ny gouvernemanta. Ny 25%, ny 30%'io roa amby tel- roa ino izy teo, 32 io, 25%'io anatin'io gouvernemanta io dia zanaky ny avy any atsimo, atsimo andrefana, atsimo atsinanana, amin'iny faravodin'ny nosy iny zany. Menabe, Androy, Anosy, présent ao daholo. Anaky valo ny isan'izy ireo. Miala tsiny aho fotonompoko araky ny fisehony sy ny fanana ny ilazana azy eto. Voalohany amin'izany dia na ty Baomiavotra Vahinala Raharinirina ity ary zanak'i Zakemi dia mbola atsimo ihany koa, Betsileo. Andriatongarivo, mbola Betsileo ihany koa. Fa reny moa zany tsy isaina. Jerry Atrefindrazana, atsimo. Brice Randrianasolo, atsimo, roa zay. Ladislas Adrien Rakotondrazaka, telo zay. Paubert Mahatanty, efatra zay. Aiza izy teo? Princia Sofilira, io le le ray aman-dreniny io le nanome tsodrano an'le rivotra mifofofofo any atsimo. Awel Mahmoud Ali, fito zay. De valo ambakin'iza? Ladislas Awel, valo ambakin'ingahy Tinoka Roberto. Valo tompoko ao anatina gouvernemanta composé de 32 ministres. Zany hoe ametraka an'le anti rivotra mifofofofo any atsimo aloha zany ny politikan'i Andriamatoa Andry Rajoelina. Kanefa tsy izay ihany le rivotra mifofofofo Zakeme tsy avy eto afovoan-tany tompoko fa avy any atsimo, Betsileo izy. Ny rivotra mifofofofo tsy izay ihany ny genezy na hoe nahatonga an'ity gouvernemanta ity nitsangana, na hoe ny lojika nametrahana an'ity gouvernemanta ity. Ho an'ny besinimaro dia mbola tsy miseho masoandro ary tsy tena vaky ambatolampy ny adin'i Mamy Ravatomanga sy Andry Rajoelina, fa ny an'ny olona miaina ao anatin'le coulisses, miaina ao anatin'le hoe mahafantatra ny fandehan-draharaham-panjakana dia mahita ary voaporofo amin'ity zavatra miseho ity, amin'ity gouvernemanta miseho ity fa tena vaky tokoa ny ady ary misy ny ady. Ohatra amin'izany, misy minisitra maromaro nanaraka an' Andriamatoa Mamy Ravatomanga tany Majunga, tsia reconduit ato anatin'ity gouvernement ity. Ary ny tena zava-dehibe, tena ngedehibe, ngeda be ato anatin'ity zava-, ie tsisy beau bleu ho hazavaiko rehefa avy eo, tena ngeda be ato anatin'ity dia hoe ny fidiran' Andriamatoa Edgard Razafindravahy ao anatin'ny ilay governemanta. Tsara ho fantatritsika, tsara ho fantatritsika dia izao, Ingahy Edgard Razafindravahy izay protégé an'i Mialy Razakandisa dia sakay sy maso amin'ny Andriamatoa Mamy Ravatomanga. Rehefa lany nofidin'ny TGV tamin'izany andro Andriamatoa Edgard Razafindravahy, dia tsy nanaiky Andriamatoa Mamy Ravatomanga ary nilaza mihitsy hoe tsy financer an'i Andry Rajoelina, tsy financer an'i Edgard amin'ny fifidianana ho filoham-pirenena fa tsy maintsy mitady olon-kafa Andriamatoa Andry Rajoelina. Na dia niady tanteraka tamin'i Mialy ara Andriamatoa Andry Rajoelina tamin'izany andro dia voatery nihataka tamin'i Edgard ary voatery niady irery Andriamatoa Edgard tamin'ny candidature-ny fa teo ny nipotran'ny candidature anankiray hafa izay tsy Edgard Razafindravahy. Ny fahatongavan'i Andriamatoa Edgard Razafindravahy ao anatin'ity gouvernement ity dia midika fa ça y est, Andry Rajoelina a choisi son camp. Raison numéro 1, tsy reconduit ny minisitra sasantsasany izay any Andriamatoa Ravatomanga. Raison numéro 2, ny fidiran'ny Edgard Razafindravahy ao anaty gouvernement. Ary eo no mahatonga an'izy hoe à mi-parcours le izy satria ato zany le anti rivotra mifofofofo iny tena natao de plein fouet, fa misy rivotra mifofofofo koa zay mety hahapotika ny Andriamatoa Andry Rajoelina, dia ny rivotra antsoina hoe Ravatomanga. Tsy maintsy nampidirina tao anaty gouvernement Andriamatoa Edgard Razafindravahy. Samby fantatsika fa zay orinasa ny tantanany Andriamatoa Edgard Razafindravahy dia faillite avokoa. Oui, hiresaka momba an'i Sofia avy eo. Faillite avokoa. Kobama. Maromaro an. Dia izany olona izany no minisitry ny industrie amin'izao fotoana izao. Ny fahatongavany Andriamatoa Edgard Razafindravahy ao anatin'ny minisiteran'ny industrie koa nefa midika hoe hi-bloquer-na ny Ravalomanana. Kanefa ny manana an'le structure médiatique matanjatanjaka izy amin'le Express sy le média, dia io no tena ilaina Andriamatoa Andry Rajoelina ahafahana mi-contrer ny média izay mety entiny Andriamatoa Pierre Bleu, Pablo Escobar. Izany hoe hisy dynamique-na ady mangatsiaka izany eo aoriana kely eo satria mbola tsy hita mijoro tsara iza ny olona andeha hotohanan'Andriamatoa Pierre Bleu indray hampitontona an'ity Andry Rajoelina ity, ary rehefa mandeha raha ny tena resaka hoe sy ny zao sy ny zao sy ny zao dia mifandray any amin'le dotintsika na le tsindrimandrintsika tany aloha, efa mba may zany le tsindrimandrintsika tany aloha hoe tena mety lery no aorianan'io opération coup d'état io. Izao nefa ny zavatra mitranga. Izay ihany koa ny antony ampidirana an'i Sophie Ratsiraka ao anatin'ilay governemanta satria ilaina zany mba hoe be dia be ny namana politika ao anatin'ilay governemanta, dia mba hoe hiarohiaro an'i Andriamatoa Andry Rajoelina eo satria n'inon'inona lazaina adversaire de taille ho an'i Andry Rajoelina ny fisian'i Andriamatoa Pablo Escobar sy ny fiadiana amin'ny Andriamatoa Pablo Escobar. Raha misy hoy aho ministre farafahakeliny intelo isan'andro, intelo isan-kerinandro mankany amin'io trano mena ao Beririka io dia Andriamatoa Hajo Andrianainarivelo. Sarotra anefa ny hoe za zany zao sûr et certain fa hiova tanteraka ny éditorial Andriamatoa, ny an'i Andriamatoa Hajo Andrianainarivelo, tsy handeha any amin'ilay critique mafimafy intsony tahaka ny nanaovany an'i Andriamatoa Andry Rajoelina teo, satria tsy maintsy nisy condition tao mipetraka hoe miova ny zavatra ataonao. Ary aoka izay ny critique à mon égard. De eo tsika mahita an'iny aloha, satria ny fandehan'ity le fametrahana an'ireto olo reto sy fangalana ny zatsy, fangalana ny zaroa, de isolena any Andriamatoa Pablo Escobar. Mazava be le izy. Kanefa na izany na zany, mbola misy olona tena important ao anatin'le gouvernement, ta ny premier ministre zay any Andriamatoa Pablo, satria raha ny fanarahana farany zany de hoe raha vao kitihan'lahy ny premier ministre, de tena ady be ny antsika amin-dalàna. Tsy azony Andriamatoa Andry Rajoelina kitihana ity premier ministre ity, satria io no tena tompony ny information rehetrarehetra. Ngara Zafy Mahefa tsisy dikany amin'ny Andry Rajoelina, satria manana dossier iny, ka raha vao miadaladala tonga de samboriny, de tsy afaka mihetsika. Ny PM tsy tafiditra ao anatin'izay hoe manana dossier zay, satria nininona lazaina mba tsy de tena tia amin'le zavatra maloto tanana kosa aloha le PM, fa ny tsy fahaizana mitondra ilay fitondrana no tsy hainy. Zany hoe manomboka manangonangona zany Andriamatoa Andry Rajoelina hiaro tena par rapport am'izay attaque ho hitako eto manko zao. Ny azokazoko an-tsaina, ny attaque tonga de ataon'ny La Gazette de la Grande Ile rapitso amin'ny gouvernement io, tapitra vao critique daholo reo rehetrarehetra reo, dia manao défense Andriamatoa Andry Rajoelina ary miezaka miaro tena. Na izany na tsy zany, raha amin'ny andro tsotra tsisy rivotra politika mifofofofo mafy ohatran'izao am'izao période zao, de ampanetretena ny ilazako hoe tsara ity gouvernement ity, fa le contexte no tsy manome. Tsy afaky ny eritreritra ntsony Andriamatoa Andry Rajoelina hoe fampandrosoana, satria de tena misy teknisianina mavoa ato ry Andry Ramarson, aiza le ministry ny digital Tahina Razafindramalo, ministry ny fitsarana Imbikana Imbiky Herilaza, ministry ny travaux anao, ministry ny ino ty izy teo, santé, misy mavoa izy koa ty Sofilira, aiza i Ratovoson teo, Juliana Ratovoson. Tsy micorrespondre an'le contexte ile gouvernement napetraka dans un cadre technique, objectif technique, c'est-à-dire développement no eritreretina Andriamatoa Andry Rajoelina amin'ity gouvernement ty, tout en pensant ny hoe politique. Or ny tena problème actuel, tena problème anankiray goavana, de ny politika, satria tsy mandeha am'izay laoniny ny politika ny Andriamatoa Andry Rajoelina. Porofo mitohaka amin'ny tendrany anankiray ny fametrahany Andry Rajoelina any Andriamatoa Pierre Olibera, izay anisan'ny olona fidèle aminy, ary tena fidèle tokoa moa zany ao amin'ny départementan'ny intérieur. Raha misy olona fidèle de fidèle amin'ny Andry Rajoelina, dia Andriamatoa Olidera Tinoka Roberto, dia ny ministry ny fitsarana. Zany hoe any amin'le ministera tena stratejika de anaisaka ny olony Ravatomanga, fa ny olony ary tena olony napetrany takan'izany, ohatra Olidera. Pierre Raholidera tsy de mifankahazo loatra amin'ny Andriamatoa Ravatomanga, tompoko. Tokony ho fantatritsika menakavy zany. Raha ny tena marina, tsy azoazon'ny vavoniny mihitsy. Par contre, Andry Rajoelina de tena reconnaissant amin'ny Andry Rajoelina Andriamatoa Holidera, satria tao anatin'ny olana tanteraka izy no ny récupérena Andriamatoa Andry Rajoelina. Itony Andry Ramarosaona itony, énergie et hydrocarbure, anisan'ny olona voalohany ny azakazaka nanampy any Andry Rajoelina tamin'ny fametrahana ny Mapara sy ny fanohanana azy tamin'ny resaka politika, ny propagandy, ny resaka fanoron-dalana amin'ny resaka énergie, solution amy délestage amin'io Jirama io, anisan'ny tao anatin'izany io. Fa saingy zaho, Andriamatoa Andry Rajoelina, na de zay ara ny zavatra napetraka ao, teneniko anao hoe discible ianao, satria tokony gouvernement tena politika tanteraka no napetraka ao. De ataoko hoe ilaina ihany tony Fleury tony e. Fa ny ankabeazan'ireto olona napetraka ao reto, vao mipoaka ny basy, midina eny Analakely ny olona, tsisy hitanao reo, sauf Holidera. Tinoka. Fa na io ministre ny défense io raha tsy hitanao. De mety hiteny amiko hoe Sophie koa ve ohatran'izay? Tsy maintsy hanao safidy izy. Ino ty ministera kely artisanat? Ny titre mibetsaka fa ny ao anatiny tsisy ininona. Rehefa tena dinihana ao anatin'le fandehan'le raharaha, ministera valo ny azon'ny any atsimo fa anankiroa ihany ny important. Ny nga Brice Randrianasolo sy ny nga Tinoka Roberto, mais encore, Air Mad tsisy tsony. Donc, cadeau empoisonné ny nga Tinoka. Tu vas te débrouiller avec le cas et le problème de l'Air Mad. Tu vas te débrouiller, tu vas avoir des problèmes face à Mamy Ravatomanga avec un transport ferroviaire. Zany hoe c'est un homme costaud, un homme fort no napetraka ao amin'ny transport. Hiady mafy sy hiady tena hoe combat amin'ny Ravatomanga amin'ny zavatra miseho ao anatin'ny lalamby Madarel. Zava zany le mission e. Misy mission hoe ty bandy bokony ty. Satria raha raikitra ny tontondry, mazava tokoa aloha, fa raha raikitra ny tontondry, tsy mpindinitinika ohatran'izao fotsiny Mamy Ravatomanga de mikapoka any ambanin'le sequoia. Mazava be zany. Ary Mamy Ravatomanga tsy asahy hitabataba ao masony andeha hanohatra ny Roberto mihitsy raha raikitra ny fifamaliana, satria rehefa raikitra ho any tontondry de efa tonga de efa mazava be le izy. Ary tianiko koa mazanaky ny atsimo azy, tonga de tsisy règlement hoe vavavavy zany, fa tonga de ndaotsika salahy anao, de raikitra ny tontondry, tsy havita le ankiray satria le ray sarim-bavy. Donc mazava be zany le izy hoe ity apetraka ato, de ty mi-contre an'ity, de ty manao an'izao. Zany hoe anty rivotra mifofofofo any amin'ny faritra atsimo zany ty, de anty rivotra mifofofofo Pablo Escobar. Or misy zavatra tena adino ao anatin'ity zavatra ity, fa nakaiza ny beau bleu. Nareo ve zany ry Rosy de midika fa tsy manana mainmise tsony amin'ny Andry Rajoelina? Tsy afaka tsony ve nareo, tsy manana fahefana tsony ve nareo hitaraina amin'ny Andry Rajoelina hoe fa mba aiza ny olonay ao anatin'ny tony zavatra tony e? Tadidio fa il suffit d'un rien, averiko any, il suffit d'un rien, tsy mbadika ny mainty an'ireny de vita i Andry Rajoelina, vita. Zao no lazaiko anao, Andriamatoa Andry Rajoelina, tsisy dikany ny miady amin'izany ady zany, tsisy dikany zany. Tsisy valeur ajoutée zany, Andriamatoa Andry Rajoelina. Alao izy hiaraka amin'ny Mamy na i Pablo Escobar any, atoroko anao e, satria ny firenena no zava-dehibe. Alao izy hiaraka amin'i Pablo Escobar any. Raha tsy mahita solony ianao, disponible Andriamatoa Herivelona Ramanantsoa. Rehefa haka Arema ihany ianao. Herivelona Ramanantsoa tompon'ny territoire. Ary hainy tsara izany. Manana andraikitra amin'izany izy aty amin'ny mairie aty Frantsa. Ary le bandy tsy hoe vendrana. Fa nisy message ihany nalefako hoe fa ohatran'ny tsy kopy le conseiller politique anao hoe gouvernement politique ary politiquement fort no tokony apetraka ao fa tsy gouvernement technique dont la majorité sont sinon et des seconds couteaux. Ary namafy Tahina Juliana Ratovoson vao mahita olona amin'arivony izy eny Analakely, tsy hivarotra eny aminao izy, apetrany démission. Oui. Sophie koa tsy ndeha hiasa saina hoe minisitry ny artisanat fotsiny nomenao azy, de hoe ndeha hiaritra trèfle aminao atsasak'adiny eo izy. Lasa izy. Dikan'izany zany na nieritreritra ary ianao hoe politique ty gouvernement ty. Miala tsiny aho fa tsy mahatondra lavitra io. Non, tsy mahatondra lavitra io. Ny zavatra anankiray hita amin'ity zavatra ity hoe na eo ara le premier ministre, pour les chrysanthèmes fotsiny izy. Fa rehefa jerenao ny composition an'ity gouvernement ity, ary zay mihitsy mahatonga an'izy hoe second couteau ny sasany, tsy izy rehetra hoa an, dia satria inona ny zavatra hitranga? Ekena ara ny exigence an'lahy fa tsy kitihako ny PM an'lahy, fa zao, za ndray de tsy mi-passe amin'ny PM an'lahy intsony. Raha hisy zavatra tiany Andriamatoa Andry Rajoelina ve apetraka amin'ny ministeran'ny intérieur, de mbola andeha hiantso an'i Ntsay izy fa tsy tonga de antsoiny Pierre Houlder. Hoe mila anao Andriamatoa Pierre Houlder, afaka manatona aty ve ianao? Raha misy zavatra tiany Andriamatoa Andry Rajoelina apetraka ve ny amin'ny affaires étrangères, de mbola andalo amin'ny PM izy, tonga de antsoiny zay mpanolotsaina manokany Patrick Rajoelina. Eo no ahitanao fa misy tokoa le zizanie, ary le PM de tsy manana organe consultatif intsony na rôle consultatif, fa il est là pour les chrysanthèmes en fait. Fa ireto olona rehetra mipetraka eto reto de hitanao mazava be fa tonga dia makany manatona azy direct ny filoham-pirenena. Nitondra an'izany Awel ho tao anatin'ny sehatra politika de Andriamatoa Andry Rajoelina. Tsy hamadika ny Andry Rajoelina mihitsy Awel. Awel Mahmoud Ali, ministre ny jeunesse et des sports. Oui. Eo zany tsika mahita hoe misy zavatra tsy milamina tokoa any ambadika any, kanefany zay le zavatra miseho. Ahoana ministera ny affaires étrangères? Zao an, raha ohatra ianao an fonctionnaire niasa tamin'ny gouvernemanta frantsay, ary tsy afenina fa tao anatin'ny politika, fa za tsy miteny hoe fonctionnaire Andriamatoa Patrick Rajoelina, de voalohany indrindra, il ne peut pas nier qu'il est français. Zay aloha anankiray. Donc misy ambiguïté grave ao anatin'le zavatra. Marina tokoa aloha fa Tehindrazanarivelo, le petit frère qui était ministre, il est aussi français. Fa ity tena flagrant be lay zavatra, misy ambiguïté, misy conflit d'intérêt ao anatin'le zavatra apetraka. Inona ny zavatra tadiaviny Andriamatoa Andry Rajoelina amin'ny fametrahana ny Andriamatoa Patrick Rajoelina ho ministre ny Affaires étrangères? Dia nanao clin d'oeil amy la Frantsa hoe ampio aho fa sempotra. De ampiseho zany Andry Rajoelina, hitanareo, frantsay mihitsy no apetraka ao. Fa tsy mahay politika ny Andriamatoa Andry Rajoelina, tsy mahay stratégie diplomatique ny Andriamatoa Andry Rajoelina. De adinony Andriamatoa Andry Rajoelina tanteraka fa efa en fin de parcours zany Patrick Rajoelina zany. En fin de parcours, pourquoi? Tsisy dikany amin'ny olona zany hoe socialiste zany aty andafy. Ry Jean-Yves Le Drian na niala ara-potoana vao tonga Andriamatoa Emmanuel Macron, zay tanan-kavanana sy poulain Andriamatoa Michel Rocard tompokolahy, de natsapa Jean-Yves Le Drian reny hoe ity Macron ty ny futur président. Mais niataka moramora izy tao anatin'ny dispositif ny socialiste. Fa itony ry Patrick Rajoelina itony dia ko fe manara-pandraitra, satria ny opportunité no tena mibaiko azy ao anatin'ny fanaovana politika. De ny s'accroche tamin'ny mouvement socialiste teo, zany hoe François Hollande. Ny olona efa lasa tary daholo na zay zao a, rehefa nahatsapa fa hoe ity France ity, Emmanuel Macron ty, dès 2016 efa nahatsapa hoe Emmanuel Macron no futur président. Vao nanangana ka vao démissionne izy, de nanangana cabinet niaraka tamin'ny Michel Rocard, de efa tao anatinatiny tao koa Andriamatoa Jacques Attali, de efa tsapa hoe ity no izy. Tsy ao anatin'izany dispositif zany Patrick Rajoelina. Sarotra zany ny ametraka hoe fifankatiavana na anavotana indray an'Andriamatoa Andry Rajoelina amin'ny alalan'ny fametrahana an'i Patrick Rajoelina, amin'ny risque zay mety entin'izany, ny critique zay mety entin'izany, ny remarque sy ny observation avy amin'ireto le nationaliste malagasy. Za aloha personnellement tsy mampaninona anahy ny hoe na vazaha ry lery, fa rehefa miservir ny nation izy, il priorise son côté malgache pour obtenir les îles éparses, dia mety amiko zay. Par contre, je ne pense pas que ce soit sa mission première, sinon sa mission principale. Il est là pour rétablir les relations entre Andry Rajoelina et Emmanuel Macron, mais ça ne va pas se faire, je suis désolé, ça ne va pas se faire. May amin'ny ara-politika ary mahay politika zany Emmanuel Macron zany. Tsy andeha hifamatotra amina socialiste izy, ancien socialiste pur et dur, raha resaka hoe politika stratégique diplomatique zany, satria tsy manana accès intsony Andriamatoa Andry Rajoelina, de ny bobara sisa ny henony sy ny zay mahay mampiresaka eo. Ary ny tena marina, rehefa tena atao ny kaoty. Mety ho reconnaissance ihany koa oui, mety ho reconnaissance ihany koa par rapport amin'ny zavatra nitranga récemment, ny coup d'état, satria sarotra ihany ny eritreritra hoe Rafanoharana Paul zay vazaha ihany koa de mety tsisy corrélation any ambadimbadika any, de namadika anankiray, satria rehefa jereny le dispositif an'le coup d'état, ohatrany tsisy tombom-barotra ho azy, de namadika izy hoe misy an'izao, misy an'izao. Ny intelligence américaine no voaendrikendrika hoe ny intelligence américaine no nitondra sy ny tantarany zavatra, fa tsy mino an'izany aho. Io le reconnaissance io, zany hoe zavatra anakiroa telo ny présence an'le rangahy io, ireo établir ny relation an'i Andry Rajoelina amin'ny Emmanuel Macron, fa tsy amin'ny la Frantsa. Faharoa, tsisy resaka îles éparses zany. Zay zany le izy. Ka raha ohatra zany tsika hieritreritra globalement amintsika miteny zao, dia mazava ny zavatra zany hoe mifofofofo ny rivotra any amin'ny faritra atsimo, ary tena atahorany Andriamatoa Andry Rajoelina tanteraka io. Mifofofofo ny rivotra amin'ny Andriamatoa Pablo Escobar, atahorany Andriamatoa Andry Rajoelina tanteraka io. Fa ny tena marina, Andry Rajoelina dia mieritreritra foana, ary efa izay moa ny teniny hatramin'izay, tsy Ravalomanana mihitsy no adversaire-ntsika. Ary na izaho ara dia miteny an'izany hoe non. Tonga izy tompoko dia nanao en marche fa tsisy primaire izany. Tsy nanao primaire tamin'ny P S izany, mba mahaiza manaraka tantara tompoko, manjary mametraka fanontaniana ianao nefany tena badoda be le fanontanianao, badoda, nefa tsy omena tsiny ianao satria tsy voatery ho arako ao koa zany an. Nanangana ny parti-ny izy En Marche, izay mouvement aloha no niaingàny tamin'ny voalohany. Zay ny amin'iny, fa dia nifampizarako taminareo zany hoe tsy ilaina akory zany Andriamatoa Andry Rajoelina mandalo amin'ny Premier ministre rehefa misy zavatra tiany apetraka, fa tonga dia direct gouvernemanta. Antsoiny ny ministra izay miaraka aminy dia zay. Raha nanantena zany ry Rossy hoe nametraka olona dia tsy nisy. Nanantena ry Brunelle hiditra tao anaty gouvernement, tsy nisy. Ny zavatra azoko lazaina zany dia zao hoe rehefa tena dinihana ny zavatra mitranga, atahoran'i Andry Rajoelina mafy. Raha tena hoe atao zany ny kaoty, satria ny fitazomana an'ity le iza moa ty le ankiray ty, le raha le minisitry ny, andraso a, aza miala tompoko, aiza le dala teo, aiza Gérard Andriamanohisoa zay zay raha ohatra hoe dinihana dia Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina no nisy an'itony olona itony, dia atahorana ihany koa zany raha ohatra itony no esorina dia miverina amin'ny origine politikany. Maromaro ny olona tao anatin'ny governemanta, tsy hoe tao anatin'ny governemanta fa nanapaka tao anatin'ny tany amin'ny directeur général sy ny karazany tany amin'ny Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina tao anatin'ity governemanta ity an. Gardena ihany koa Lalatiana satria tsisy adversaire afaka mijoro mahery vaika miaro an'Andriamatoa Andry Rajoelina miohatra an'i Lalatiana Rakotondrazafy rehefa avy ny cyclone Pablo Escobar, Fleury Rakotomalala, Hery Rajaonarimampianina, Marc Ravalomanana. Siteny Randrianasoloniako. Izany akory tsy midika hoe maraina dia andeha hifankatia amin'ny Andriamatoa Mamy Ravatomanga. Jamais jamais. Ary ho anareo izay mieritreritra fa ny tenako dia miasa ho an'i Andry Rajoelina dia izao ny zavatra teneniko anareo hoe mba mahaiza mamaky teny, mahaiza miheno fa tsy miteniteny foana any ambadimbadika any. Veloma tompoko, mandra-pihaona, samby ho tahian'Andriamanitra isika mianakavy. Ndao, veloma tompoko.